resaka propaganda aloha dia efa karazany mipasopasoka tsotra ihany aloha hatramin'izao zany, na dia enjakenjana ihany ary zany zavatra zany, satria efa betsaka ny fampafantarana sy ny hevitra nentin'ny fikambanana alefa sabinama nandritra n'izay pré-campagne zay. Na izany na tsy zany, mbola eo ihany koa tsy maintsy fanitsihana ny olona amin'ilay fifidianana mpifidy. Mbola sarotra be mantsy ny manala an'izy io, dia miezaka ihany zahay, na dia tsy anjaranay ary fa ny tokony anjaranay hoe fidio zahay, dia na tsy anjaranay ary mampafantatra ny olona hoe tokony tsy hisy hividy ny safidinareo intsony, dia mbola miteny amin'ireo olon'ireo ihany zahay isan'andro isan'andro eny anivon'ny tontolo, eny anivon'ny manodidina rehetra eny. Ny hita manahirana ny olona aloha zany a dia maro be tsy voatanisa. Ny fotodrafitrasa eny fotony toy ny fanariam-pako, ny bassin, ny fivoahana ny wc publika, ny toilette publika zany, eny ihany koa ny lalakely isan-karazany, ny jiro sy ny rano, ny eny anelakely an-trano rehetra eny, ny tsifa ny ripalemana, ary indrindraindrindra zay tena mampitaraina ny natsiny ao anatin'ny sabotsina mena fa ny any ivelany dia ny fitohana ny fiarakodia eo atapitsena ny sabotsina mena sy ny fitohanana miakatra manodidina ny sabotsina mena amin'ny alalan'ireo mpivarotra amoron-dalana zay tokony hitadiavana hevitra arak'izay tokony ho aingana indrindra. Ny programanay dia tsy mampanantena volana makitana, tsy misy mihitsy zany mirakila hoy ny fiteny vazaha zay, fa miainga anonjavatra misy eny fotony. Midikan'izay dia tsy maintsy mandeha aloha ny fitantanana madio sy mangarahara ny vola misy eo amin'ny kommune, ary rehefa madio sy mangarahara ireo dia ireo ihany no entina anamboarana ny fotodrafitrasa manodidina ny kommune rehetra. Ao anatin'izay koa nefa ny tena hoe mangodidiny olona indrindra dia ny fikarakarana ny taratasy eny anivon'ny kommune. Zay no nametrahany alefa sadina mafanambo hoe raha toloran'Andriamanitra, toloran'ny vahoaka tanana izy ka tonga amin'izany toerany be ny tanàna zany, dia tsy hianana birao manokana ny be ny tanàna voalohany angambany zany teto Madagasikara, fa eo amin'ny akoi ny be ny tanàna no teny no mipetraka, na tapakandro maraina mandritry ny herinandro na tapakandro hariva. Izay olona rehetra miditra amin'ny karakara taratasy amin'ny kommune tsy misy hoe miverena rapitso na miverena rarakapitso, fa tsy maintsy vita eo ny eo izay taratasy rehetra ilain'ny olona sy miponina ny sabotsina mena. Midika izany fa zay aloha ny zavatra tena marary fotony indrindra. Eo ihany koa ny sandan'ireo zavatra aloha eo anivon'ny kommune, satria efa raha mahita raha mafantatra ny fahantrano vahoaka. Ka raha ohatra ka ny zavatra tena marary azy indrindra aloha tsy voava, dia sarotra mampandroso tanàna ao anatin'ny misy zavatra mbola marary ny fotony. Ny afatra ho an'ny mpony sabotsina mena dia tsotra sady mazava be. Ny alefa sabinama dia tsy mampanantena volana mankitana, tsy mampanantena ny zavatra tsy ho isy, tsy mampanantena bokaty. Ny alefa sabinama dia mijery any fotony ny zavatra rehetra marary ny vahoaka, dia miainga amin'ny hoe alao mifampieno miresaka, dia mamoaka hevitra zay tokony ho tanterahana ao anatin'ny lalàna. Midika izany fa tsy misy ny fisandana vola raha ohatra ka ny alefa sabinama no mitantana ny kommune. Zay anisany teny fanevany alefa sabinama amin'izao fotoana izao dia ny hoe tsy sandaina vola ny tanindrazana, zany hoe ampianarina tsy kelikely ny olona, tsy misy kosa ny hoe olona tsy mena vola, tsy mena karama, fa arakaraka ny asa atao no tokony ho sandany ho an'ny tsirairay avy. Tsy misy zany aiza manaiky ho fitahan'ny olona amin'ny kabary tsara lahatra, aiza manaiky ho fitahan'ny olona amin'ny fampanantenana bokaty, fa aloha aloha sika miara-miainga mifampieno mifampizara, dia mamoaka hevitra zay tsy maintsy ho tanterahantsika rehetra miaraka, zany hoe mifanome tanana no entina anamboarana sy anatsarana ny tanàna iray. Ny alefa sabinama moa zany dia manana ny laharana fahatelo ny kandida be ny tanàna, zay ny tenako ny Rina Patrick Andriamahefa, ary ireo mpanolotsaina dia manana ny laharana fa efatra. Sarotsarotra ihany ny fampafantarana nyity laharana samihafa ity, fa ny fomba afantarana ny alefa sabinama tsotra fotsiny dia ny marika avana eny amin'ny lanitra eny na arc-en-ciel hoy ny teny vazaha, izay ny sary famantarana ny alefa sabinama, dia misoratra alefa sabinama maintimainty eo afoana.